Fifidianana ao anatin'ny fitoniana kosa no andrasan'ny rehetra indrindra fa ny vahoaka. Ho an'ny mpitandro ny filaminana kosa dia misoroka izay endrika fanakorotanana sy tsy fandriam-pahalemana no laharam-pahamehana ho azy ireo. Toy tamin'ny fiodinana voalohany dia isy ny hetsika fampandriana fahalemana iarahan'ny tafika, polisy ary ny zandary amin'n'ity fiodinana faharoa ity. Mametraka ho laharam-pahamehana hatrany amin'ny fisian'ny fandriam-pahalemana ny zandarimariam-pirenena indrindra amin'izao fotoam-pifidianana izao. Tsy ho ela dia hiatrika ny fiodinana faharoa amin'ny fifidianana filoham-pirenena isika ka eo anatrehan'izany dia hanatanteraka hetsika ho fampandriana fahalemana hiatrehana izany ny zandarimariam-pirenena miaraka amin'ny tafika sy ny polisy. Manerana ny nosy no hanaovana io hetsika manokana io fa natombo amin'izany kosa ireo faritra izay verina fa faritra mena amin'ny resaka tsy fandriam-pahalemana. Amin'ity hetsika ity dia laharam-pahamehana ho an'ny zandarimariam-pirenena malagasy ny ahafahana miatrika mpilaminana ny fampielezan-kevitra sy ny andro ny fifidianana. Anatanterahana izany dia nilaza ny jeneraly Randriamanarina Jean-Christophe, sekretera-panjakana miadidi ny zandarimariam-pirenena, fa efa nisy ny fitsinjaranasa eo amin'ireo samy mpitandro filaminana dia ny polisy sy ny tafika ary ny zandary. Ho an'ireto farany dia izy ireo no fantatra fa isahana ny any ambanivohitra. Efa nisy ny fepetra noraisina tamin'ny fampandrinany fahalemana tamin'ny fifidianana filoham-pirenena izay nahitambokany ary dia izao nomafisina izao izany. Hiatrehana izany ihany koa dia nilaza ny jeneraly Randriamanarina Jean-Christophe fa hiara hiasa amin'ireo tompon'andraiky fanjakana isan'ambaratonga ny ihany koa ny zandary. Isataona dia mpianatra ho zandary 200 no raisina anatevin-daharana ireo zandary efa amperinasa. Ho an'ny andiany manaraka dia nialaka misy lasa teo no totosan'ny lanonana ara-miaramila fametrahana teo ambany faneva ireo mpianatra ho zandary ny isa 500 izay ahitana vehivavy 500 tao ambositra. Nanatrika io lanonana io ny jeneraly sekretera mpanjakany miadidi ny zandarimaria ka nanitra ny teriny tamin'izany fa tokony anaja ny fitsipifehezana ireo mpanabe rehetra ao amin'ny sekoly ny zandarimaria ao ambositra. Tsy andevitra amin'ireo mandika lalàna ny zandary ary tsy maintsy andraisana fepetra mafy.